Ankafaliana tanteraka ny arabananao izay manaraka ny televiziona malagasy amin'ity anio fa 15 ny volana desambra 2016 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny andro manokana dia mbola alizay malefaka izay tsy marin-toerana hatrany. Raha mikasika ny rotsakorana kosa dia somary ho betsaka ny rotsakorana raha ho amin'iny ilaina andrefan'ny Madagasikara manontolo ka hatreny amin'ny faritra atsimo. Raha mikasika ny faritra Analamanga manokana kosa dia ny faran'ny herinandro sy ny week-end no ahitana rotsakorana. Raha ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina noho izany dia somary ahitana orana tandrifin-drahona amin'iny faritra Menabe iny. Somary andrahona kosa ny andro raha ho an'ny faritra Melaky. Andrahona vitsy kosa ny andro raha ho an'ny faritra sisa. Tolakandro kosa dia ahitana oram-baratra avokoa hatrany amin'iny faritry Diana. Mahazo ny faritra Melaky, Menabe, faritra Atsimo Andrefana. Ny ilany andrefan'ny faritra ampovoan-tany ary somary ho betsaka kokoa ny rotsakorana amin'iny faritra Ihorombe sy Anosy ary Atsimo Atsinanana iny. Somary ahitana orana madinika kosa raha ho an'ny faritra Analamanga ny alina ary hifandimban-drahona sy masoandro raha ho an'ny faritra sisa. Ny vinan'ny maripana ambany indrindra voavinavina kosa dia 16 degré celsius raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, mihoatra ny 22 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. 34 degré celsius ny maripana ambony indrindra voavinavina ary manodidina ny 27 ka hatramin'ny 30 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany, mihoatra ny 29 kosa raha ho an'ny morontsiraka rehetra. Raha mikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa ianao dia somary ahitana orana tandrifin-drahona any Bangkok sy Johannesburg. Andrahona kosa ny andro raha ho any Milan, hibaliaka tanteraka ny masoandro raha ho any Paris sy Nairobi. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia ahitana oram-baratra amin'iny Seychelles, somary hibaliaka tanteraka ny masoandro raha ho any Maurice, Comores ary La Réunion. Dia izay indray ary tompoko no azo atolotra anao tamin'ity anio ity, manasa anao ho amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.